Alleloia. Dia amin'ny fifaliana lehibe indray raha lasa ny vamalana mihaona amintsika amin'izao fotoana izao a. Dia faly indray ny tenako a mihaona aminao eto amin'ity androany ity. Dia manana fiadanana tompo amintsika tsirairay avy izay tratrantso eto a ao anatin'izao fandarantsika vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana izay rahanao amin'ny fandarana andramika izao a. Dia ny Aki radio a dia mpikambana taty vavaka fiambenana dia ny groupe izay maharesy indrindra izay miaraka aminay manontontosa izao fandarana izao. Dia fiadanana tompony eo amintsika tsirairay avy. Matoky sy mino koa fa salama tsara daholo indray tsika ary matoky sy mino koa fa ifampahireto indray tsika amin'ity androany ity. Dia tahiny tompo daholo isika tsirairay avy a dia maharety hatramin'ny farany a. Raha androany anao vao tonga eto a dia teteny aminao hoe maharety ianao hatramin'ny farany. Fa za mino fa tsy kisendrasena ny atongavanao eto a fa tena misy antson'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao dia teteny aminao Andriamanitra. Alleloia. Koa dia maharety hatramin'ny farany a raha voavolohany ianao tonga eto a dia raisina tanandroa ianao a ary raisina tanandroa ianao a dia tenenina koa ianao hoe aza misalasala aza mihafahafa miaraka aminay eto a fa izy ity a dia fetin'ny mpianakavy dia tsika mpianakavy eo amin'i Jesosy a ary aza mieritreritra hoe vahiny ianao a fa raisy mihitsy efa ohatry ny efa olona efa paketo ianao dia aza misalasala mandray anjara amin'ny commentaire sy ny sisa izay raha ny ankizy eto a ao anatin'ny adiny ray sasamahery ny rahantsika hihaino vavaka tsika hihaino hiritsika hihaino toroteny hihaino famelabelarina amin'ny toroteny hihaino ihany koa vavaka amin'ny firenena dia matoky fa tsy taka ny dinao teto ny voanao teto fa ampahery anao tokoa ny fiarahantsika eto amin'ity androany ity. Ilainareo izay efa paketo kosa dia rapela manokana nampaviana ny hiditra voalohany toera tsy diso a dia tahiny tompo manokana raha nampaviana Emile Lovely tahiny Jesosy a dia ao ihany koa Tojo Mikael Elisabeth Erika Raka dia Rasoena Natalie dia tonga soa daholo Rodine Maria Emile Lovely Erika Raka Kadaka dia ao ihany koa ry Mama Valtina Angela io tonga soa daholo isika rehetrarehetra dia mahareta hatramin'ny farany a Rizy Menakavy. Tojo Mikael Argentine Isabelle androany vao hitako teto dia tonga soa ianao a. Lantony Irina Tsiry Amboaramiel Sandola Aimé Manambotso Angela io Contre Camaradin'i Jesosy dia Rasoenena Natalie Olivia Rasoany Irina tonga soa zay koa vao hitako teto zany raha tsy diso a. Dia tonga soa ihany koa Marijo Lantony Irina Koda Leonie tonga soa iza koa Patricia Rarimalala Faniro Zafindramanana dia ao ihany koa Jonatana Patricia Rarimalala Filana Rakoto Fity Terira Albenja tonga soa daholo tsika rehetra Nambinitsoa dia ao ihany koa Mampionina dia ao ihany koa Monique Mariette dia Andonina Suzelle tahiny Jesosy isika rehetrarehetra faly dia faly mahita anareo a ary matoky fa ifampahiretontsika amin'ity androany ity. Dia maharety hatramin'ny farany ary milo zandrety daholo hoe tsika mavaka izao fandarana izao a da mireka izao fotoana izao ampelantanan'Andriamanitra tsika mampandrotsika Zoky Felina Rakoto avy eto Frantsa izy nitondra ny bavaka ny fandarana androany a amireka izany ampelantanan'Andriamanitra dia mampandrotsika izy very raha soa tahiny tompo a dia dao ary a efa matetika Argentine Isabelle mialatsiny ary tena efa matetika tokoa efa tadidiko amin'izay le Isabelle tonga soa dia mahereza dao ary tahiny tompo a Zoky Felina Rakoto anao ny fitenenana. Tahiny tompo tsika rehetra tahiny tompo paster dia mbola ampifaliana indray ny arabanantsika rehetra katr'izao alina izao miaraka hivavaka ary tsika nomboantsika izao fotoana mamy izao. Andriamanitra misaotra anao indray zahay ny amin'ity alina ity raha mbola afaka miantso ny anaranao mamindrafo aminay Andriamanitra fa ny fahotanay no efitra mampisaraka anay aminao ka mahatonga ny tavanao tsy ho hitanay. Ny famindramponao Andriamanitra angatahanay andrak'izao fandaharana izao. Ko amindrafo ny fotoana androany arovy Jesosy ny fifandraisanay ny amin'ny rahalahy sy ranabavy malalanay ny fitaovany tsirairay avy izay andray anjara eto koa ombay ny famindramponao avokoa ireo Andriamanitra mba tsy hisy ho voasakatsakana ary ny connexion rehetra mba ho tafitany amin'ny tsirairay avy. Tompo maro ireo tokantrano maniry sy mangeta eto izao fandarana izao ka dia arovy fatratra tompo ny fifandraisanay aminao. Jereo manokana Jesosy ny mpiaino mba ahalita sy andrainy amin'izao afatra izao. Izy tompony ho resy lahatra ny amin'ny teny iray izay na dia teny iray mbava monjy ary mba hisy
azo hery ary izay tanana miraviravy dia sy ny malemy sy ny maleny azo hery ihany koa ary ahita fahazavana indray amin'ny alalan'izao fotoam-bavaka izao Jesosy taio ihany koa Jesosy ny teny mba hamoa ary handresy lahatra ny olona marobe indrindra Jesosy mba hitondra hery satria aina ho an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofo rehetra ny tany izay namafazana ireo voa Jesosy dia ho tany tsara ny fovato ho nofo ary ho fotonga nofo ka tsy noana na angetaita intsony ireny fa ho rano velona mibobeka ao anatiny tsirairay avy ny teninao dia rakofiny ranao masina ihany koa Jesosy ny mpanompon'Andriamanitra izay amela belatra ny tenin'Andriamanitra Jesosy ianao ny ametraka ny teny ao am-bavany mba tsy ho diso fa tafitany amin'ny tsirairay avy ny hafatra tianao ambara amin'ity andro any ity dia ao koa Jesosy ny mitondra mbavaka ho an'ny firenena Andriamanitra ianao koa ny ametraka ny teny ao am-bavany Jesosy mba ho tafita ho any amin'ny tsirairay avy ary asandratra ho any amin'ny firenenay ny vavaka izay asandratra eto dia mba azo famindram-po sy famelan-keloka Jesosy ny tsirairay avy dia ao koa ny mpiaino Jesosy aza velanao mpiaino fotsiny ihany fa ataovy mpakatoy ny teninao dia taio re namanay Jesosy izay mbola te hiazakazaka andreo izao tenin'Andriamanitra izao nefa mbola any amin'ny toerana samihafa ianao Andriamanitra ny tantana ny diany mba ho tonga soamatsara izy andre ny hafatra avy aminao dia misaotra Jesosy malalo voninahitra ny eo anao ka hatramin'ny taloha indrindraka mandrakizay. Aleloia, amen. Aleloia, mankasitraka zoko felana rakoto dia tahiny tompany ianao sy ny ankonanao feno sady ao tsara mirehatra tsara ny vavaka dia tahiny tompo dia maharetatra amin'ny farany teny Andriamanitra ianao sy ny ankonanao ranabavy felana rakoto dia mahereza hatrany mampamangy eo amin'ny ankizy rehetrarehetra ao. Aleloia, andoharintsika eno hira fa mbola tsy narabeko aloha Soraya tahiny Jesosy Preta ihany koa tahiny tompo dia Elizabeth efa narabaiko dia Vatsoraja tonga soa Sumanib tonga soa Ajaska Patitsy Tonia Amboaratsiky tonga soa daholo Verora soa efa narabaiko teo Ajaska Patitsy dia ao ihany koa i Sika Menakavy. Aleloia, fandrindra zavitramany efa narabaiko teo tahiny Jesosy isika rehetrarehetra. Antsika eno hira dia ity totratsika mpitiavana be raha misy aminareo matsiaro kamboty matsiaro irery dia iantso an'Andriamanitra ty amin'ity androany ity hoe aza velanao kamboty zay aza velanao irery zapady indrindra dia tahiny tompo ity izy ity moa dia faranantsika foana fa ny groupe 4 mila nitiry ity izay tsisy akory fa zokony mampionina lamatoa ilay mitendry gitara eo izy menakavy kely moa zany ohatra izay menakavy kely ihany fa zareo koa mihira ara-pilazantsara mpanompon'Andriamanitra raha teo ihany koa sady kompatanina ho anareo efa mianaka raha maheno an'ity fandarana ity nareo ndao ary groupe I4 tahiny Jesosy tsika rehetra meno finahitra aorian'ity makatoerina tsara no makabaiboly fa itretorita eto raha lahantsika Jonathan amin'ity androany ity mahereza daholo tompoko tahiny tompo ary.
Sarin'Andriamanitra zany izy zany a, tsy hitareo mitovy be amam-piona le zaza nira teo, ny aisy ny mampionina iny a, de tsy hitareo misy totalikendrika mitovy ihany na le maso ary a, de tahin'ny tompo a izy menakavy kely. Mahafinaritra iny hira iny a, tena marina moa hira tamin'ny mbola kely mampionina mantsy vao kely, eritaona sy tapany de efa tsisy raha intsony maty ny rainy a, de mba nirahirain'izy menadary iny tamin'ny fahazazana, de efa navoaka ny zokilahy hira valolahy tahin'ny tompontsika rehetrarehetra. Andao ary hiaino toriteny avy hatrany tsika. Toriteny a izay rahantsika amin'ny rahantsika Jonathan avy any Allemagne, izy no hitondra antsika anatin'ny hira amin'ity androany ity a. Tahin'ny tompo a nabavy Roly a, de izy akoa mbola sy nirabeky teo a, Fintsoa de i Verrasoa, iny telo angambizay. Rantanina Marie Charline, de ao ihany koa Iaingo Nirina, alleloia, tonga soa, Iaingo Nirina Andrena Sola, de ao ihany koa i Rasoena Natalia, zay daholo a. Isika saika nitomanimaniny kely daholo ny kamboty rehetrarehetra tao anatin'ny hira iny, fa Jesosy tsy hamelanareo kamboty a, efa niteny an'izany izy. Fa raha heritovy a, tahin'i Jesosy a, Marizô tahin'i Jesosy a, andao ary tsika hiditra avy hatrany amin'ny tenin'Andriamanitra, de mino finaritra, de hiverina eto rehefa melapelatra ny tenin'Andriamanitra rehefa vita ny lalahy Jonathan. Amin'ny terinandro ity tsika hojerentsika hoe andro iny anaovana an'le izy, fa omaly rehefa tanaty vavaka, de mahafinaritra fa ny famagin'Andriamanitra moa mahafinaritra, de amin'ity herinandro ity tsika anokana andro anankiray amezantsika voninahitra an'Andriamanitra fotsiny amin'ny alalana fijoroana vavolombelona. Ilo lalana amin'izany ny ankizy amin'ny groupe izay maharesy, alleloia. Ataontsika fandarina miavaka, mety ataontsika zoma izy ity, am'izay misy fotoana iomanany ny rehetrarehetra. Raha misy aminareo, alleloia. Zany tsy hoe oeraoeranay mivady, anaovanay izahozahoana, mahafinaritra azy teny zay. Misy miteny an'izay mantsy vaingana, izahozahoana, mizahozahoana za. Ary za tsy maintsy mijoro vavolombelona ho an'Andriamanitra. Ary nareo mahafantatra tsy mbola niteny anareo zany mihitsy tety hoe za zany ny tena, za zao nge tena herin'ny tenako rehefa za foana ary mitantara aminareo te olona boaka ny trosa tsisy andraisiny zao zay zao e. Azonareo? Ary za hono mizahozaho, mahafinaritra anahy le izy satria samy manana ny fomba fijeriny le olona. Fa raha hanao an'io tsika de aza misy mitendry hoe izahozaho, fa tsy ho anahy io, alleloia, fa omentsika voninahitra Andriamanitra. Omentsika voninahitra Andriamanitra. Ianareo amin'ny groupe izay maharesy no ero lalana. Afaka manao vidéo kely nareo na ny tena tsara audio e, de am'izay tsy mety tsy de anahirana. Fa ianareo ihany koa, raha misy aminareo eto natsapa nareo indrindra tao aoriana fivadikanina moa zany ny tena mety nisy an'izay, ny tena anaovantsika an'izay. Indrindra zany ianareo izay tao anaty fivadikanina. Betsaka taminareo nefa nandray valim-bavaka. Raha misy manam-paniriana amin'ny voninahitra an'Andriamanitra, de mandefa MP amiko, de manapahatonga ny zoma de anangona an'izay tsika. Afaka ataonareo clip vocal, afaka ataonareo enregistrement vocal, afaka ataonareo hojerentsika eo moa no fahafahana ara-potoana ny mampionina raha ohatra vidéo ny alefanareo de mety hafinaritra koa. Ka raha misy aminareo, nika atao androany mantsy izy nefa tampoka loatra, satria eritreritry izay mivady hoe tsy izay maharesy ihany, fa mety misy olona ambadimbadika ao, nanehoan'ny tompony voninahiny a, nanehoan'i Jesosy ny voninahiny a, dia mba maniry hijoro vavolombelona. Tadidinao fa ny fijoroana vavolombelona de toriteny vita. Za hijoroako vavolombelona aminareo fa hatramin'ny nanomboka ny vavahako, ohatran'izao 5 taona lasa zay, tsy tadidiko hoe nisy andro tsy nijoroako vavolombelona. De za mijoro vavolombelona foana. Matetika misy miteny hoe rehefa mijoro vavolombelona, misy olona mijoro vavolombelona de tsy miteny izy hoe izy le izy, fa za ndray fa nohatra am'izay teniteniko hoe za mihitsy ny tena nataon'Andriamanitra, ohatr'izao mihitsy nataon'i Jesosy teo amin'ny fiainako, zao ny tranga de zao, alleloia. De tsapako le izy hoe ahitako sitraka eo anatrehan'Andriamanitra, ahitako sitraka eo anatrehan'Andriamanitra, ahitana menakavy kely sitraka eo anatrehan'Andriamanitra ny fijoroana vavolombelona, satria fijoroana vavolombelona diso izay olona milaza fa fizahozahoana fijoroana vavolombelona, fijoroana vavolombelona. Raha ohatra ianao zany miteny hoe za zany
tena herin'ny tenako mihitsy ny nahavitako an'izao any tsisy nizanizana anampy zany za tsy nila vavaka zany de fizahozahoana zany fa fizahozahoana tsisy fizahozahoana raha ohatra hoe Andriamanitra omenao voninahitra ka amin'ny voninahitran'Andriamanitra tsika zay rehetra mazoto mandefa CMP amiko de mety manao nareo ezahanareo fitinina ao anatin'ny 2 minitra angamba de rehefa tsy de atambatritsika eo ataotsika mizoma fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra de ataotsika hoe mba 3 minitra angamba satria mety fohy loatra ny 2 minitra ohatra nataotsika tamin'ny Gilgala tadidinareo tamin'ny andro Gilgala tamin'ny andro Gilgala de zany ny zavatra nataotsika de ohatra nireny ihany ny zavatra ho ataonareo azo antoka rehefa betsaka amin'ny groupe zay maresy ny anao an'izay fa omena ihany koa ianareo rehetrarehetra izay maniry de tonga soanareo amin'ny voninahitran'Andriamanitra tena teneniko anao za tao anatin'ny problemako 20 taona lasa mbola tao anaty olana be mbola valimbavaka eritreritiko kely fa nijoroako vavolombelona fa izy Andriamanitra ataoko solovavaka anao indray misy valimbavaka ray ndanandray ambarao indray misy ndanandray ambarao alleluia mandraky ty ny androany de tsy mitsahatra ny vava andrado rakosalama manome voninahitra an'Andriamanitra mba tiako zarena aminao koa zany satria fahatsapana iainanay zany de omena sehatra ianao am'zoma ho avy zao any hoe farafatarana lakamisy anao mandefa an'izay zavatra amiko de atambatritsika eto ozy manao hoe mba asiko sary mihitsy ny anahy andefa sary resantsika ao anaty MP moa fandaminana an'izay alleluia vidéo de hitatsika nanaovana azy tahiny Jesosy mahireza raha Jonatana hitondra tenin'Andriamanitra tahiny tompo ary de rehefa itsika verina eto mahireza daholo meno voninahitra tahiny tompo raha Jonatana anao ny fitenenana de mbola faly manona ny fiadanan'ny tompo amintsika tsiraray avy amin'izao alina manginy zao de mbola fifaliana ao anahy ry raisiko fahasoavana lehibe ao anahy nitondra ny tenin'Andriamanitra eto androany de amaky ny tenin'Andriamanitra avy hatrany ary tsika ry havana malala de zany teny zany de hitantsika eo amin'ny Jaona 5:12 de ny 9:20 Jaona 5:12 de ny 9:20 de rehefa hitantsika ny teny de vakiana amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe tsy anareo no nifidy ahy fa izaho no nifidy anareo ka nanendry anareo mba handesy amo ary mba hareta ny vokatrareo mba omeny ray anareo izay rehetra angatahinareo amin'ny anarako na inona amen efa teny fahentsika loatra angamba zany teny zany ry havana malala fa androany Andriamanitra de mbola te hampatsiahantsika indray de teny amintsika indray Jesosy androany hoe tsy anareo no nifidy ahy fa izany nifidy anareo ty teny ty moa de teny nilazain'Andriamanitra tamin'ny mpianatra ary de nampatsiahy mihitsy Jesosy teto tamin'ny mpianatra hoe tsy anareo anay nifidy ahy fa izany nifidy anareo tsy Petera ry havana na hoe Jaona na hoe Jakoba na reo mpianatra maro io ny teny hoe andao rangamba anao mpianatra Jesosy andao mba hiaraka an' Jesosy mba anisan'izany apôstôly zany tsika mety mariny ry havana ny mpianatra Jesosy hafa naniran'izany hoe apôstôly zany fa vitsy ihany no fidian'Andriamanitra vitsy ihany ny tenenin' Jesosy hoe reto ny andeha ataoko apôstôly reto ny andeha ataoko manaraka anahy miaraka hitoron'ny filazantsara amiko de tahaka an'izany koa tsika asianao ry havana malala androany de mitodika amintsika asianao zany tenin'Andriamanitra zany milaza koa hoe tsy anareo no nifidy ahy fa izany nifidy anareo ianao zay mandre an'izao tenin'Andriamanitra zao ry havana de raiso fahasoavana ho anao zany satria nofidian'Andriamanitra ianao nofidian'Andriamanitra ianao tao anatin'ny maro anie ry havana malala mety hoe jery amin'izao Facebook zao any fa ny zavatra jerenao anaty Facebook de mety zavatra hafa mety zavatra mampiomehy mety zavatra mombamomba ny akanjo mety sy zavatra mombamomba ny reny maquillage fa tsy mba intéressé amin'izany hoe fivavahana zany mihitsy na hoe toriteny zany mety maro ny olona maheno radio fa ny zavatra henony amin'io radio mety hoe iran'izao tontolo zao mihaino vaovao izy fa tsy ao anatin'ny sainy mihitsy zany hoe andeha heno tenin'Andriamanitra zany
andeha eny toriteny zany. Fa ianao zay tonga eto zay nanapa-kevitra ianao, zay nanana etaeta ianao hoe andeha mba andeha eno an'izany fandaharana zany a, de tsy zava-poana zany, tsy tonga fatany zany, tsy hoe zavatra parazary zany. Amin'Andriamanitra moa tsisy an'izany hoe sendrasendra zany, fa efa voatendrin'Andriamanitra mihitsy zany. Ary ianao io de efa nofidian'Andriamanitra hatramin'ny ianao mbola tsy ary kory, de efa tian'Andriamanitra ianao hanompo anazy. Tian'Andriamanitra ianao hiaraka aminazy, anisan'ireo mpianany koa, anisan'ireo ankatohany didiny. De androany havana malala tena teteny aho hoe raiso fahasoavana ho anao zany. Azo atao tsinitsiny zany hoe mba mandre ten'Andriamanitra zao any ianao. Raha androany ianao vao tonga eto tena raiso fahasoavana ho anao mandre an'izao teny zao. Raha fa eto foana koa ianao de tena mifalia ianao, satria ianao de zanak'Andriamanitra. Za ry havana de tena zavatra anankiray mba nisendra nieritreretiko rehefa mieritreritra de tena misaotra an'Andriamanitra. Na zavatra kely fotsiny avy ny tena hoe saorako an'Andriamanitra de zao ny malagasy anahy, mahagasy anahy hoe teratany malagasy aho. Fa nahoana moa ry havana hoe zany mahafaly anahy, rehareha ry havana malala, na de tsy de manan-karena ary zany Madagasikara zany, na de mampalaheloelo ary zany mponina Madagasikara zany de misaotra an'Andriamanitra manokana, satria zao betsaka ao Madagasikara ao ny kristianina. Ny ankamaroan'ny gasy rehetra angamba de kristianina daholo. De za ry havana malala de mba anisan'izany, anisan'izany naharehan'izany hoe fahatsarahan'i Jesosy zany, anisan'ny mba nitaizaina tamin'izany hoe fiainam-pivavahana zany ny tenako. De efa tena tombontsoa lehibe ho anahy zany, tena raisiko fahasoavana ho anahy zany ry havana malala, satria tena tsapako mihitsy hoe raha teratany amin'ny tany hafa angambany any amin'ireny tany arabo ireny ohatra, mety mbola ho sarotraritra aminahy zany hoe ino an' Jesosy zany, hoe hivadika kristianina zany, mbola mety ho sarotra zany, mety mbola lalana maro no lalovana vao tena hoe hanompo an' Jesosy zany. Fa za de teratany tao Madagasikara de tena hoe mora nanaraka an' Jesosy. De tena zany ry havana malala, de tena hoe saorako an' Jesosy hoe Jesosy tena nifidy anahy tokoa ianao, fa tsy zany nifidy anao. Andao hamaky ten'Andriamanitra anankiray tsika. Zany teny zany de hitantsika ao amin'ny Romanina toko voalohany. Romanina toko voalohany de ny andiny tombokontsika ao amin'ny andiny 20 ngambany. Romanina toko voalohany de ny toko 20. Somary lavalava kely moa le teny ngambany fa tiako mamafisina amintsika le izy. De le soramandry manao hoe ny amin'ny faratsiny toetry ny jentilisa sy ny mamelika azy. Fa sy ho avy any an-danitra ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny faratsiana rehetra sy ny tsy fahamarinan'ny olona izay misakana ny fahamarinana amin'ny fanaovan-dratsy. Satria izay fantatra ny amin'Andriamanitra dia miseho am-pony ireny, fa naseho an'Andriamanitra taminy. Fa ny fomba ny tsy hita dia ny herin'ny mandrakizay sy ny maha-Andriamanitra azy, dia miseho hatramin'ny nanaovana izao tontolo izao, fa fantatra amin'ny zavatra nataony, ka dia tsy manan-kalahatra ireo. Manomboka eo amin'izay ry havana malala, tena tiako hoe ho faritanao anaty baiboly mihitsy angambany raha mety ianao. Fa na dia nalala an'Andriamanitra aza izy dia tsy mba nankalaza azy toy izay miendrika ho an'Andriamanitra na nisaotra azy, fa tonga zava-poana izy tamin'ny fisainany ary tonga maizina ny fony donto. Nandoka tena ho endry izy ka tonga adala. Koa ny voninahitr'Andriamanitra tsy mety ho loha dia nisoloa ny zavatra tahaka ny endriky ny olona mety ho loha, sy ny vorona sy ny biby manatongotra efatra ary ny zavatra mandady sy mikisaka. Jantsika io ngamba ry havana malala, fa manjary lava loatra le teny de io teny io ry havana de le ny akabeazan'ny olona tia ivela ngamba ry havana malala. Za moa mipetraka aty Allemagne de tena tsapako hoe ny akamaroan'ny vazaha ty de io ten'Andriamanitra vakiantsika io daholo
tsy mba mino an'izany Andriamanitra zany, tsy mino an Jesosy zany satria nanam-pahaizana ry zareo, manana hoanina ry zareo, ampy ho an zareo ny sakafo ivelomany sy ny ohatr'izany de mieritreritra ry zareo fa tsy misy zany Andriamanitra zany, voafetra ny fahalalany, mitovy aminazy ihany zany Jesosy zany, tsy Andriamanitra zany. Nefa ny tena Andriamanitra de tena manamarina mihitsy hoe ho very reny ry havana malala. De androany tena andao ry havana malala tsy ataontsika ho tsinitsiny zany hoe kristiana zany. Aza atao ho zavatra kely zany fa raisy ho zavatra lehibe zany hoe ianao no fidian'Andriamanitra zany. Tamin'ny maro fa soavana lehibe zany. De manomboka androany andaontsika tena hiezaka ankatoa ny didin'Andriamanitra, anaparitaka an'izany hoe filazantsara an'Andriamanitra zany, satria ianao io no fidian'Andriamanitra hatateraka an'izany. De mino ary havana malala fa voaraintsika izay tena Andriamanitra fohifohy izay de ny voninahitra dia an'Andriamanitra irery ihany fiadanana kosa dia anapaka amin'ny fontsika tsiraray avy Alleluia, amen. Alleluia, sotra an'Andriamanitra. Mankasitraka rahalahy Jonathan tao anatin'izay ten'Andriamanitra izay nentinao izay fa alleluia, ampy isaintsainan'ny rehetrarehetra izay de ho tahiny tompo anie ianao de Andriamanitra manakaripasoavana mombanao hatrany hatrany amin'izay rehetra ataonao. Alleluia, de tahiny tompo de mahareta hatramin'ny farany. Mahafinaritra ty ten'Andriamanitra ty ao amin'ny Jaona. Alleluia. Ao amin'ny Jaona toko fa 5:10 izy teo andininy fa 9:10 izy ty moa toy an'ilay miaraka amin'ilay teny izay fanoharana momba ny voaloboka izay nataon'i Jesosy, ny fanoharana ny amin'ny voaloboka sy ny sampany ary nyfiraisan'i Jesosy sy ny mpianany. Zany hoe iodikodiny eo zany tsika, iodikodiny eo amin'ny teny io zany tsika. Fa ny zavatra tena nitsindrian'i Jesosy de zao, vakiko le teny, tsy anareo no nifidy fa izaho no nifidy anareo mba handesy amo ary mba haretany vokatrareo, mba meny ray anareo izay rehetra angatahinareo amin'ny anarako na inona na inona. Alleluia, amen. Mazava zany, tsy anareo no nifidy fa izaho no nifidy anareo. Vitsy de vitsy ao amin'ny baiboly ao ny olona hoe mifidy anaradian'Andriamanitra to de mifidy fotsiny. Fa ny 7:50, faingo 7:50 isan-jato de olona nofidiana daholo. Tena hoe na de ataoko aza ngeravana hoe zany Samuela zany ngeravana, tsy safidin'ny Samuela nge no lasa mpiompin'Andriamanitra fa vokatry ny voadiny reny hoe raha mahamenao zazalahy de atolotra anao izy amin'ny andro rehetra iainany. Zany hoe safidiny reniny fa tsy safidin'ny Samuela, nefa kosa Andriamanitra efa nifidiny reniny mba hitondra ny Samuela, hitondra voaka ny Samuela de avy eo hanatitra ny Samuela eo amin'ny elim-pisorona ho lasa mpanao asa fanompoana eo amin'ny tempoly. Tsy Samuela no nifidy mpanompon'Andriamanitra, tsy Samuela no nifidy hoe ina ataonao rehefa lehibe, tsika kama efa samy miteny an'izany daholo
inona ataonao rehefa lehibe ny anazy zao taloha manao dokotera miaramila satria mamanay miasa tamin'ny miaramila taloha de misy dokotera zay major ny fiantsony azy ka major izy major amin'ny infirmerie ao Betongolo tao de mba fandriko mihitsy izy manao tenue ana miaramila fa nefa izy dokotera de tiako le manao miaramila fa tsy mitifitra bazy fa mba manao dokotera de samy foana efa ataona ny maro inona ny asanao rehefa lehibe hanao dokotera miaramila hanao dokotera miaramila tsy mbola niteny an'izany a inona ny asa tianao atao inona ny ataonao rehefa lehibe hanao fandalana anjamoka izao tsy mbola nisy mihitsy zany inona ny asanao rehefa lehibe inona tianao atao rehefa lehibe sa hanao mpaminany lehibe rehefa manao carnaval ny ankizy a Zoro Lucky Luke izy ty izy le libéré délivré ry izy moa le reny daholo vitsy ihany ny hoe manao hoe hitondra baiboly a de manao endrika pastera misy ihany no manao endrika mopera fa zany rehetrarehetra zany tsy nisy ary ao amin'Andriamanitra tsisy mifidy ny andeha ho amin'izany tsy na daholo tsy fidiny daholo tsy fidiny atsika daholo no tonga eto averina rehefa fidiny ho any no tonga eto tsy fidiny ho anahy mbola tsy tonga tanatin'ny programako mihitsy zany hoe za zany zalahy tambola naditra afaka 5 taona afaka zao taona de nanao tapitra trony amintsika fa hanao fandarana de hanao toriteny amin'ny olona tsy nisy an'izany izy nareo rehefa naneritretra zany tsy nisy tsy misy ny olona rehetra tao amin'ny baiboly izay natsoin'Andriamanitra tsy nisy nanolo tena hoe za ity ahy irao aho any an-tany efitra irao amoaka ny olona any Egypte voaraka ny toritentsika maly nga Mosesy nifidy an'izany Mosesy nge rehefa nandany zany mihitsy rehefa nitenenina hoe hanao an'izany mbola tsy nataonao zay ohatra niny to zao pilote ny eritreretiny samy manana tsy na sady tsy fidiny atsika rehetrarehetra daholo sondela hono te ho lasa mpanakanto lovely neka hanao hôtesse de l'air zany izy aby inona neka ataonareo inona mba fanirianareo taloha fa zao tsy nisy naniry mihitsy zahako satria hoe zanaka pastera nga de efa tonga de efa mahita ny ataony dady izy de za hanao pastera lehibe zay teko hoe vitsy ihany fa misy koa ary ny olona maneritretra zany fa tsy mety tsy lasa ohatr'izay Andriamanitra amin'ny mahafantatra alleloia aleka hanao hôtesse daholo nareo someva koa te ho dokotera ro le olona naniry ho pasteur saika mifankahita marina zany nareo tojo pilote moa nareo hôtesse mampionona koa mba neka hanao an'izany za koa saika hanao efa lehibe indray de neka hanao steward de tsy ampy 10 centimetatra de saika hanao plaza vaovao tamin'ny anina kosa saika hanao za vao nisokatra le télé anankiray privé tany Madagasikara tamin'izany de nanao casting ao plaza vaovao tao zay tamin'izany de asa zay de tsy lany tsy manana endrik'olona amin'ny télé de tia eto mba hita amin'ny télé kely eto ihany fa ny tena niriko koa taloha hanao député efa lehibe ohatr'izao efa lehibe talolo kely ny vavahako ohatr'izao nandeha tsara ny asa aman-draharaha de nanana fantatr'olona député tena efa ohatra efa niaraka izy mampino faniriko hanao député solom-bavambahoaka ohatr'izao zany mety ny souhaitele hoe nitondra tsy haiko intsony tsisy ane zany tsisy nanana programme n'izany mihitsy ity tsika tonga eto alleloia alleloia
mahafinaritra daholo samy nanana daholo fa zava-mahafinaritra tsy fidona antsika le izy fa rehefa tonga atsika dia misaotra an'Andriamanitra. Halleloia. Tonga atsika dia misaotra an'Andriamanitra. Tena teniko fa za nanomboka nivavaka ohatran'io dia mbola tanaty olana be dia mbola izay ihany no masaka ao an-tsaiko hoe hirotsaka ho any ambanivohitra anay ankehitriny moa ny cousin ko mairany amin'ny ambanivohitra anay zao izy mairany ambanivohitra anay fa za indray tena zay tena any mody milonalona kely anay izy mizara-panampiana dia hirotsaka député fa nanana fandry-mitsy anao député ekanao masera hono zany hoe fa zavatra ny karapanay any zany fa zany ny safiditsika. Andriamanitra indray dia manana ny safidiny ihany koa ary tena marina fa rehefa miantso atsika Andriamanitra ho hiditra amin'ny tontolo ara-panahy dia tsy mba nisy mihitsy vitsy dia vitsy ary ankateako anao satria mety misy ihany nge ohatra misy tena misy mihitsy nge ohatra zany hoe maniry mihitsy hoe tena tianao ohatr'izany zany hoe tianao masera ranavavy Marie Charline misy ohatrany hoe tianao mopera fa vitsy zany vitsy kely nefa araka ny teniko koa misy olona zao naniry zao ranavavy Charline fa tsy masera izy zao azonareo le izy zany hoe ao ambadika zany zavatra zany zany Andriamanitra mihitsy mametraka hoe za no mifidy ary voaporofoana zany tao amin'ny baiboly ireo olona rehetrarehetra hitanao amin'ny baiboly ireo dia tsy fidina anazy daholo ny tonga dia tsy fidiny dikan'le tsy fidiny hoe tsy safidiny fa hoanareo lasa ohatra hoe zao tratrany tsy fidiny ny sasany tsy netiny no tenenina kaiza rehefa nambana eritreretan'izany hoe Maria olona tsotra nge zany Maria zany ny olona mba naka azy ary mpandrafitra fa nofidian'Andriamanitra hitondra amboaka an'i Jesosy. Halleloia. Tsy marinona hoe za zany mba te hitondra an'izany tsy fantatry Maria kory izay be voaka fa nijeren'Andriamanitra izy hitan'Andriamanitra fa mety. Halleloia. Maria koa teny hoe aoko ity ny ankizy vavinao. Halleloia. Ity ny ankizy vavinao tsy fidina anazy zany tsy moro zany fa tsy maninona. Halleloia. dia nofidian'Andriamanitra. Halleloia. Amen. Ny ako zao anisany mba faniriko tamin'izany mahita ny Marie Joa. Ny ako zao mba anisany faniriko pilote professionnel na voiture de course reny hoe manao rally na hoe tena professionnel reny koa zany mba zavatra mba faniriko fa isaorana an'Andriamanitra daholo tsy zany rehetra zany tanteraka fa nanana lalana avy Andriamanitra fa zay zany rehefa na malala tsy anareo no mifidy fa za no nifidy anareo. Heverina fa tahaka ny ahoana moa rehefa n'izany zany meme sarany meme nahita ny safidin'Andriamanitra hifidy olona zany Andriamanitra ho atao ray aman-drenin'ny firenena rehetra raisy reny fa tsisy mivady fa tsy anaty izany programme zany tsao meme nke sara rehefa any amin'ny Genesis 4:20 izy zany ny ome sara tsy napozina teraka izy efa tsy ao anatin'ny programme antsony zany nefa izy no nifidian'Andriamanitra tsy izy mifidy za mba atao fitena rainy mino rainy mino izy ary tsy mahaneritreritra an'izany intsony efa nitsahatra tamin'ny fomba-behivavy efa menopause fa nifidian'Andriamanitra ampitombo ny finoantsika. Halleloia. Io ary misy vehivavy menopause efa menopause fa zao ndao arytsika taka amin'ny fasikan-dranomasina ny taranany. Halleloia. Nifidiana tsy nifidy fa nifidiana. Halleloia.
zany elisa zany a bakikely aminao elisa tsy nanam-po mihitsy mpanjaka voalohany toko 7 ny 7 mpanjaka voalohany a 7 ny 7 ny ten'Andriamanitra manao hoe ary ny ala teo alika nahitany elisa zanaky Safata teto mantsy efa te hiala efa tena reraka tamin'ny asany Eli de tavy olona ao izy de zao ny teneniny hoe andifadimy hoe mandehana miverena amina lehanao any amin'ny hevitry Damaskosy ary rambiany hoe de hosory Azaela mpanjakany Siria ary Jeo zanaky Nimsi ary hosory mpanjakany Israely ary Elisa zanaky Safata avy any am-pianahona de hosory mpaminany andimby anao any Andriamanitra no mifidy iny any zavatra nataon'ny Elisa teo ampiasana tsy maneritreritra n'iny tsy naniry hoe ho lasa mpaminany mpiasa mpitondra omby a mpampanofa omby a miasa tanin'olona tompon'omby tsy maneritreritra ninnininy fa ny zavatra eritretiny miasa tany voaka ny trano izy maraina zay efa velominareo hoe andeha hiasa tany a tsy de andeha hanao mpaminany lehibe a tsy tao anatin'izy tsy fantany kory zany 7 ary ny ala teo Elika nahita ny Elisa zanaky Safata zay nampiasa omby 420 mikambana tsororoa avy fa izy teo amin'ny roa farany indrindra ary Eli nandroso nanatinazy de nipy ny kapotiny nanarona azy tsipy le part de suke saromana an'iny no safidiny nanopazana part de suite tsy fidiny nanopazana kapoty tsy fidiny kapoty zany le akanjo hoe paletot na imperméable na reny manteau reny tsipy olona miasa tany tsy nifidy fa novidina nanopazana an'le kapoty saronana an'le kapoty roapolo de nandaony omby izy ka niazakazaka nanaraka nisy any teny hoe masiny anao avela ho anaraka avela ho anoroka ay de ozy izy nanipy nanarina azy de nandaony omby izy ka niazakazaka nanaraka ny Elika ny teny hoe masiny anao avela ho anoroka ny kaky sy neny fa manaraka anao so de fantany hoe anaraka azy ny dikan'iny tsy nanapo zany Mosesy zany a ny programme amin'ny Mosesy andeha avakytsika ny any amin'ny anina indray zany amin'ny Exodosy toko 7 vazika ny resaka Mosesy Exodosy toko 7 Exodosy toko 7 andiny 7 ary Mosesy andiny voalohany ary Mosesy ny andro ny ondry amanosy ny jetro rafozany misorona atao Midianina de nitondra ny ondry amanosy tany akohatry ny efitra ka ny akany Horeba tendrombohitr'Andriamanitra tam'izany tsy nisy boussole tam'izany tsy nisy Waze tsy nisy mapy tam'izany tsy nisy mapy tam'izany fa zao zavatra nitranga mandehandeha fotsiny izy de ketiny manaraka zay toerana misy finanan'ny ondry amanosy fa tsy fantany fa efa misy antso ambadika efa misy fifidianana efa voafidy izy tonga teo tendrombohitra teo Horeba izy tsy fantany kory fa io tendrombohitr'Andriamanitra io Horeba io ary la anjerin Jehova niseho tao anaty lelafo teo amin'ny roa memy anankiray de nijery ka indro nirehitra afiny roa memy kanefa tsy nahalevona
andiny fatelo aroa misy esy ivily kely a izaho io fahitana lehibe io ahafantarako izay tsy alevonany roy memy raha misy zava-mahagaga tsy fantatra zany misy hazo zany a roy memy zany ohatrohatran'ireny cyprès reny hitanao le tonga de mora mitsetsasetsa kely le mora mirehatra kely reny fa ny zavatra nahagaga mirehatra izy fa tsy mety levona nefa zavatra mora levona kely ny hazo mahagaga zany ary mampitehijery zany de lasa izy nijery fa eo fa misy Andriamanitra miandry azy tsy hoe raha tandray zay andeha hiresaka amin'Andriamanitra andeha ho eny amin'ny misy tsisy nina fatana zany feny am-pandehanana eny izy havariana fa nandalo tongatra ny tendrombohitra Horeba inona ary ny alehany ihany satria voafidy izy tsy izy no nifidy andehana fa satria izy voafidy alleloia tsy nisy na de ray aza nifidy fa ny fidinana kenya avokoa Gideona zany mpitsara sisy mpitsara toko fahenina inona ny zavatra nataony mipetraka teo izy nitoloko teo sahiran-tsaina ao anaty mafy ty zavatra maso mipetraka teo tetenitseho ny anjely voafidy ianao alleloia sisa tsy nanam-po ho mpitaritafika zany zany Gideona zany hoe mba Gideona no tena hoe zay matahotra de miverena zay masady de mandrosoa nefa izy olona kanosy tsy nanana programany zany izy fa no fidiny alleloia tsy Gideona no nifidy an'Andriamanitra fa Andriamanitra no nifidy any Gideona ary nana mpianatra Jesosy aza mpianatra Jesosy any amin'ny Matthieu any rehefa vita ny fivadikarana nataon'i Jesosy satria anomboka ny asany izy ary tsy anomboka ny asany fa anao safidy ngeza be de ny fifidianana ny mpianatra tanjo dingana ngeza be teo amin'ny fiainan'i Jesosy sy ny fifidianana ireo mpianatra io satria raka teny raha Jonatana mety ny olona re teo mpianatra fa Jesosy nahita iza no fidiko raha tamin'izany nasiana soratra hoe konkoro hidirana mpianatra Jesosy niditra nanao konkoro daholo ny olona samy teo mpianatra Jesosy ary zay mba tonga hoe tsy ery zareo no nifidy satria Jesosy tsy mila mpianatra dimanjato tamin'ny voalohany fa 12 no mety aminy 12 tahaka ny fokon'ny Israely 12 Matthieu toko faefatra andiny faha-12 niantsoany Jesosy an'ny Petera sy Andrea Jakoba sy Jaona niantsony ny efata olona tsisy nanam-ponina ary nitsangatsanga teny amoron-dranomasina Galizy de nahita olona amin'ny rahalahy de Simona zay teo hoe Petera sy Andrea rahalahy ny anarato teny amin'ny ranomasina fa mpanarato izy mpanarato nanana programa ny ody hitondra trondro ho Jesosy taminy andeha anaraka fataoko mpanarato olona nareo de nandao ny arato niaraka tamin'izay izy izy nareo andeha anarato olona gamba ny velesin'ny vadiny lapoaly Petera anarato vehivavy any reny fa anarato trondro ny ilana tao an-trano andeha mbandao mba anaratorato olona any zavatra fa fandresan'ny olona zany avy tsara inona tsara anarato lehilahy mipoatra anarato fa anarato olona ny ilana tao tokantrano fa verina vany ho Jesosy ataoko mpanarato olona nareo alleloia tsy anareo no nifidy aho fa izaho no nifidy anareo alleloia amen ravako de teo ihany izy de efa nahita roa lahafa indray ary mbola androso izy de nahita olona amin'ny raha lahafa koa Jakoba sy Zebedio Jakoba zanaky Zebedio sy Jaona rahalahy niara-mipetraka teo amin'ny Zebedio reny teo mpitsambo kely izy nanamboatra ny ratony ary niantso azy rahalahy izy de nandao ny sambo kely sandrainy izy niaraka taminy de nanaraka azy ihany koa io ampanadiovana rato avy mana mbola miresadresaka eo ny vady Betera tsy maintsy hoe mivarotra trondro
mety spesialista na trondro tena le tena fa tena varotra malama vava re mihitsy vadiny Petera ray varotra trondro. Fa manana karine kely daholo ny olona trondro fefany, trondro rokolao, efa mandray fandraisaka rama dia raha vehivavy dia zay le izy tsisy nanam-pony inino reo, tsisy nanam-pony ry Matio ary Matio azy mpamory hetra, mbola mpamory hetra, mbola hitao le mbola le miteny amin'olo reny tsy mety mihitsy ny tsy ampy io, ampio tsy ampy io hetra anareo io, ampio fa raha tsy zany ataovy izay fanarahana fa tsy ahita loza amin'iny areo mory Matio tena mba miangavy mory Matio fa tsy nandeha mihitsy tsena tsy manaiky an'izany inona ny entranareo any misy inona ny entana azo kalaina any alo avy ny entranareo. Teo ny letsony Jesosy azy Matio 5:15 raha tsy diso ny letsona amin'ny Matio sy ny fanasana nataony tany an-tranony ary ny toro teny nataony Jesosy teo ary noho ny anatao Jesosy dia nahita lehilahy atao hoe Matio mipetraka teo ampamoriketra eo ampanaovana ratsy loha kely eo mihitsy fa rehefa voafidy ianao eo ampaharatsiana loha eo mihitsy ianao, eo mihitsy ianao ny voafidy dia maiza dia mitamitako-olona kely indray aloha misy Jesosy hoe za mifidy anao tao anaraka. Manao taratasy any amin'ny fokotany raha vao tsy maloto osa ny vadiny Petera ny olona ny vadiny Petera za dia manaiky marina fa izao maneso ny etoana dia hananareo vidina trondro fa voantso. Halleloia, ry havana na iza na ianao Jaona 15:16 misaotra ny raha Jonathan tsika tsy anareo no nifidy fa iza no nifidy anareo. Ianao ny rany afaka misaotra n'Andriamanitra. Raha i Paoly dia tena nisaotra n'Andriamanitra izy tsy za fa mifasoavany mba voafidy koa na dia tsy mendrika ary na dia tena tsy tonga volana azy. Halleloia, dia mba nifidy Andriamanitra mifidy olona tsy tonga volana, apôstôly tsy tonga volana. Andriamanitra mifidy olona mimakavaka fiteny tsy mahay miteny tsy mahay mandahy teny. Andriamanitra mifidy olona kanosa sy kely sy ory. Fa raha reny inona moa ny fidianan'ireny an'Andriamanitra raha vana malala fa Andriamanitra no mifidy an'ireny. Halleloia, na iza na ianao tonga eo androany tsy sitraky ny fonongeny tongety iza amintsika ny tena mba manana fanirinana zany vitsy dia vitso eo zany no tsisy ataotra nefa ianao zany mbola eny amin'ny mbola tsotra izay mihitsy fa zao ianao mandeha ohatra ny film tena le adiady be reny le tena tianao mihitsy tampotampo andeha eo amin'ny raiko aka hitady fivavahana izy misy fivavahana atao Facebook reny fivavahana amin'ny alinalina reny aiza re miady mihitsy reto ny saiko aiza reto misy fitaovam-pivavahana aiza misy mpitory-teny tsy zany mbola tsy nahitan'izany ohatra mbola tsy nahitan'izany aloha za eo Facebook io za dia manao annonce ianao mba mitady fitaom-bavaka azafady fa mangetaheta loatra MP zay mahita azafady mba afaka manoro anahy hoe matetika misy amin'izay mioritra ny tongotro fa misy dokotera gasy eto Frantsa mba hifiana trano fa mitady camion gasy amin'izay azo ataon'le moramora mitady poids azafady andeha maika any Madagasikara azafady fa mba iza no afaka hitondra taratasy marina fa ara-pahasalamana le izy zany zany tsy dia mbola tena nahita mba mitady re tompoko azafady fitaovam-pivavahana mampirehitra ra-panahy reny mba mitady zay mba mahita mba omeo lista azafady aiza ny plan resaka fivavahana tsy dia nahita fa tsy haiko ianao raha nahita fa tsika tonga teo
de tahaka Mosesy nanana programa teo amin'ny fiainany ho mpanampy ny olona mandra-pahafatana. Niasa tamin'ny jetro rafozana izy. Tsy nanana vision ninino zany intsony pety Mosesy andeha anoatra zao naotra zao. Misy Mosesy hoe ny fiainako aleoko miasa eto sisa. Tsy manana ninino ao an-tsaina, tsy manana projet, tsy manana ninona intsony satria fantatsika fa olona kivy izy niala tany Egypta nitsoaka. Fa ny fidin'Andriamanitra izy ho atao lehilahy lehibe indrindra. Mosesy mantsy ny lehilahy lehibe indrindra ao amin'ny Baiboly ankoatran'i Jesosy. Tsy Davida, tsy Jeremia, tsy Isaia, fa Mosesy. Miarina soanirina tahian Jesosy ianao. Zay avy nahitanao teto. Ny tompo tiana malala, ny tomponareo izay mbola tsy voarabako ao ambony tao. Voakaran'olo soa. Sekanao mpanampin'olona mandra-pahafatana. Fa ny fidin'Andriamanitra ho atao lehilahy lehibe indrindra ao amin'ny Baiboly. Mety atopatopan'ny olona ianao io zao. Teo izy ianao hoe le tady fotoam-bavaka. Na ao anatin'ny adi-tsainao mihitsy ianao no tafatotona amina resaka fivavahana. Fa tsara fantatrao. Tsy kisendrasendra ho any ahatongavanao eto. Tsy kisendrasendra. Fa misy fifidianana ao an-danitra ao. Dia voatsabo ao ny anaranao. Voatsabo ao ny anaranao. Ary io antson'Andriamanitra io dia lahtsika izy io aloha. Dia aza mieritreritra ianao hoe diso be ianao tamin'izany, fa teo daholo tsika. Miala. Matahotra zany andeha ho antson'Andriamanitra zany. Tadidy mavesatra be zany. Izy nareo efa nitsaraina miaramila tany Madagasikara. Zay tamin'ny feno 12 taona dia naray taratasy fa ho tsaraina miaramila. Ary natahotra mihitsy tamin'izany hoe raha lany ange ianao ka tonga dia miaramila vatantenany. Zay mahita an'izany mbola kely zay vita miaramila vatantenany. Manao akanjo bleu marine zay zareo ambony ambany dia kapa kiran'ilona fotsifotsy tadidiko. Izy mandalo amin'iny foana. Mamako miasa tao amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena tao tamin'izany eo Betongolo eo Pahibe moa zany. Dia matetika izay mankany dia miara-miasa amin'ny miaramila. Niasa tamin'ireny foana manay tamin'ny voalohany. Dia tamin'izany mbola kely zay dia misy miteny foana teny andro mamanena mianara tsara raha vao tsy mianatra tsara dia lasa ohatran'ireny. Ka ohatran'ny ohatra ratsy ilay vatantenany. Miaramila vatantenany. Izy zany ilay miaramila ohatra hoe diovina ny kanja dia zareo manao azy dia ohatr'izany. Tena atahotra mihitsy zany tsara miaramila zany hoe raha lany eto moa zany dia ahoana. Tadidinareo ve zany izy natadidina zany hoe taloha misy olona tsy lany miaramila mantsy raha vao ohatra tsisy an'ity tanany ity. Iny ny tifitra basy. Tsy lany miaramila ianao raha vao misy an'iny. Na ianao olona misy hoe taizana-retina be, na ianao ohatra hoe misy kilema, na ianao ohatra hoe ianao ilay tsara iny dia efa misy problème resaka nify. Fantatrao zany problème resaka nify. Tadidinareo ve nisy olona tena tsy teo lany miaramila dia nesoriny daholo ny nifiny. Nesoriny nifiny. Afatra raha io lafa lahatra daholo io satria ianao anaty fanamiana tsy maintsy tsara nify ianao mihinana katsaka ianao izay hitanao ririka reny zany zao tonga dia lany miaramila ry an'izay lahy io reny lany miaramila reny amin'ny nifiny. Esoriny io esorina dia raha tsisy an'iny fa efa ilay tsisy compression ity fo daholo ny tenanao. Zay lahy io emenao si amboarao miaina. Azonao reny tsy lany reny. Amboara sika fozy Mikaela mialo foana iry. Reny zao efa tsy lany intsony.
hondola horaya lato reny zany efa tsy lahantsony reny fa tena marina zany teko anao zany tsy laha miaramila ohatrany misy olona tena nanala za laha miaramila ka tsy za tsisy kilema nifiko hitanareo io za laha miaramila fa manaovana anina ke avy eo anaovana taratasy manokana hoe tsy anao ame fa mbola mianatra sy ohatr'izay de rany ako raha miaramila atahotra misy ny fialana zany hoe hitsara miaramily zany tena misy zany tantara teniko zany anisy olony nifiny de tsy lany izy tsy mahalany fary zany mihitsy raha vo zay bangy anao de tsy lany de ohatry zany antsika revana rehefa maheno antsin'Andriamanitra holona ny nify tsy te olona amin'ny miaramila fa ny olana tsy ianao no mifidy an'izany ary rehefa ianao no fidian'Andriamanitra de voafidy ianao ary rehefa ianao no antsoin'Andriamanitra zay de voantso ianao voantso na ho esorinao ny nifinao aisy afaka ampanirian'Andriamanitra na hiteny ianao za tsy vitako zany zay Andriamanitra za nge nifidy anao fa fantatro fa vitanao zany za nge mpamorona anao zay Andriamanitra de miezaka miala tsika tsy omena tsiny za teneko anao ny antson'Andriamanitra raha nandinika mbola tanjoraka ahy de efa nahatsiaro antson'Andriamanitra teo amin'ny fiainako fa nanda foana nanda foana iny be deabe ahy nanda fa teneko anao daholo le zavatra eto nena antson'Andriamanitra daholo no ilako tamin'ny ditrako rehetrarehetra de tena tsapako fa misy antson'Andriamanitra ay misoram-panambadiana koa de tsy lany tsy lany ve misoram-panambadiana zay koa satria efa manana zay koa marina ny Rodriguez fa raha vo tsy mianatra ianao raha tsy diso raha Rodriguez ohatra ianao efa tsy mianatra intsony de tokatena salama tsara de lany maramila fa raha voatra anao hoe manapoitra hoe za mbola mianatra de misy an'izay tokoa izy hoe efa manambady ihany koa de tsy lany miaramila lany miaramila fa tsy voantso miaramila angamba ny tena marina satria apitatsika hoe apita olona salama tsara satria matsy misy fotoana koa tsika antsona rehefa raitra ny ady eo amin'ny firenena raha la Rodriguez de apita ianao fa tsy nanao miaramila fotsiny lany zany ianao rehefa tonga tokoa ny tokoa raikitra ohatra ny troisième guerre mondiale de tsy maintsy antsona ianao mitambazy satria ianao apita ohatr'izay la efa zoko andresy de ohatr'izao zany ry havana ny ato amin'ny fiainako tena antson'Andriamanitra efa mivaivay maromaro ny fiainako misy olana be mihitsy ny atana matetika misy olana de ny zavatra mahafinaritra aminahy zavatra tena tsaroako na mahafinaritra nataon'Andriamanitra manana olana be fa io olana io mivavy foana io voentina vo mivavaka fotsiny satria tian'Andriamanitra zany de hivavaka de misy olana za mifokasikara taloha de za no mikaroa amby folo taona mifokasikara za rehefa mivoaka sikara taloha de eo amin'ny un paquet eo ny laniko isan'andro fa tapakatra un paquet et demi ndra ny vocal rehefa moa za ny vocal de fa za la tokana fa lany attention tsiry za la tokana fa lany apita fa tsy nalefa fanaovana taratasy de mila livret de famille anao de anaovana zay misy taratasy atao de tsy manao miaramila fa za la tokana tena la tokana mihitsy fa za tena lany tahiny tompona hevi-jony fa tena tenako anao fa tena olana ary efa tonga ny olana de nentina mivavaka de afaka reko misy antson'Andriamanitra mivaivay ny alatsikara satria ny tenenin'ilay mpiandry tamin'izany ave de afaka amin'ny olana ianao misy zavatra mbola mamaritra anao ve mifokasikara ianao zany mifokasikara tompo tsy tiany Jesosy mifokasikara zany fa mila miara sigara ianao fa afaky olana io
eny arao fa hiala sigara de tena ny ala sigara mavesatra loatra le olana ka taloha miala sigara zany mila silikôma de mila tena mamboatra saina mihitsy hoe tena tsy fokany de miafy tena lohanao fa misy fa tam'izay to de afaka satria raha afaka le olana de mba milamina ka za tam'izany tao anatin'ny fiasanako de nisefiko zany alleloia nisefiko zany manindry izy ty eo amboniko de za mba nalanaraka azy tam'y taona tam'y taona 2 zany de nisy an'le tandreo le grève le 2002 iny de niala nandeha nody taty andafy le chefko de za zany lasa nisolo ny toerany teo am'le fiasananay zay moa ny toerana tena nahafantaran'olona betsaka andre tany Madagasikara tam'izany varotra tomobila teo Beorika teo zay tam'izany varotra kojakoja-piarakodia de ina zavatra antragno rehefa za am'zay teo de tonga daholo ny namako maka entana ka zay manana droit hoe maka entana anao de alohanao tsikelikely no beko entana zay namako tsy naka entana fa nisy karana zay naka entana tamiko nalainy daholo de lasa izy tsy hitatso nika voraoka tamin'ny atsako tam'izay satria amina centaine de millions zany very am'le orinasa nefa noho ny tandrefaka zay natao de za zany mba hoe nahazo an'le poste de tokony mba mitandrina kely de am'izay mba tafajanony eo am'le poste satria za zany hoe mba directeur kely tao am'le azy fa tena nisy an'izay zavatra zay raha tena marina voraoka amin'ny asako fa ina zavatra nitranga lasa mivavaka le teniko anareo teo de nametraha tanana fa nisy condition ozy le mpiandra tena io antsotr'Andriamanitra aminao io famelahinao amin'io sigara io fa ohatrany tsy tena nasoran'Andriamanitra an'io problème io de tsy mifoka sigara ry havanao najaniko sigara fa tena teniko anareo fa tena voantso fotsiny ahoana raha ty zavatra io ny PDG anay tam'izany karana faharoa manankarena indrindra Madagasikara ny patron tam'izany ahoana raha to hoana izy ty ka inga patron tena ohatrohatry tsy naposiko eny tsy manizapa fa ny société moa misy olona hafa miandraikitra ny vola tsy vola de alefa tam'izay za tsy voakitika ny tiasako teo am'le toerako noho ninona za tsy afaka hite mihitsy satria za na indresaka tamin'ny patron fa noho iny le fametraha tanana iny le vokatra le tsy fifoana sigara zay ny finoko tam'izany ary zay mihitsy nefa le izy tsy n'Andriamanitra zany fa inona zavatra nitranga verina mifoka sigara rehefa miverina mifoka sigara ka za taloha olona mirehare be mihitsy mahay mitondra fiarakodia ka any Arivomamy misy nareo mahafantatra fa misy course fiarakodia isaky ny lahady hariva any Imeritsiatosika any Arivomamy ka ny ato tomobiliko mba tiako hisetrasetrana fa mbola misy zavatra tsy vita namboarina ny frein mihitsy mbola tsy vita frein tsisy frein ny tomobiliko fa frein main mampijanona anazy de netiko miala ny akady vato any amin'ny tranonay andeha ho any Arivomamy tam'izany tomobila tsy misy frein fa misy frein aminy fa tenako anao fa zana nitsaka olona teo tany Menakely teo tam'izany rehefa nitantarako anareo teto tsy tafajanona intsony vao hitsaka le olona za nefa ozy ianao io andro io hiveriny foka sigara nanomboka miverina foka vao avy niantsena teo ampita tafika teo Anosy Zato sigara amin'ny paquet toaka sy ny rehetra rehetra fa eo Anosy Zato hatreo amin'io atamy Menakely io sigara mbola tsy mivahana akory le paquet fa hoe hiveriny foka sigara mba adino le inona le zavatra nataon'Andriamanitra eto anaty lobaka zay de eto amin'ny poseto sigara de ny toaka efa sy ny labe rehefa miparitaka eo amin'ny vao hitsaka le olona to tangorona ny olona namako nitsoaka za tao anaty tomobila za tsy nitsoaka ny ao an-tsaiko na maty ny fitsaram-bahoaka na za migatra zao ny zavatra tao an-tsaiko tadidiko niondrika zao Jesosy efa nivady taminao aho nalaiko le sigara eo anatin'izay fotoa zay nalaiko le sigara toy zay Jesosy mifona fa tena tsy foka de iny nariko tamin'ny tany tody nariko iny sigara fa azo atao maty ao io olona io fa tsy foka sigara intsony
vohaiko ny varavaran'ny tômôbila za efa manatena hita olona tena hoe mbola tena vohitsaka ao zany io zany tômôbilika na ohatr'izao mihitsy nanitsaka an'le izy izy hoe ato domopotsaka sa rano mandrika fa vovo varavarana ile olona mipotraotra eo amin'le olona hitanao eo ambany sa to de mifazafazam-piana ianao tena ohatry tena mbola tsy nahay aleloia tamin'izany fa amin'ny fifaliako izy ianao navoaka nataoko bakely tenena ny ratsy natao iny fa tena nataoko bakely ka tsy maty ny tanany tapaka ifonana amin'Andriamanitra nentina tany amin'ny hôpitaly za tamin'izany tena tokony nahita raharaha tômôbila tsisy taratasy tsisy assurance hay nisy assurance fa za ohatry hoe mafy nge zany tokavan'ny gendarme teo za tamin'izany izy ka vonon'ny olona fa tonga ara-potoana ny gendarme fa zany rehetrrehetra zany rehavana reko taty arina antson'Andriamanitra mivavety afaka sigara tanteraka tamin'izany io tokatoka io efa nitantarako anao teto zany afaka ny sigara mahery vaika ny alako sigara ary tsy afaka fa tsy afaka tamin'izany raha fa nomboka teo kosa tsy mifoka sigara zany tsy hoe mandrakizay hatramin'izao mandrakizay fa toka labiera io ry havana ny fitiavako labiera io tsy azonao an-tsaina mihitsy mampion'ny vavolombelona fa za rehefa mandeha de efa zatra mihitsy hoe tsatoka eto amin'ny fehiko eto labiera sady mitondra tômôbila de eo misy labiera de labiera hatramin'izay mbola mpianatra labiera zany tena fiainana misy olana indray radorakoto salama inona indray ny olona tamin'izany mbola resaka asa ihany koa fa tsy tadidiko tsara izy zay fa mavesatra be mihitsy mandeha nametra tanana zay ay diso zay le tena zay tamin'ity le resaka ataoko ty le resaka le hoe voalinaka vahoaka atao am-piasana fa le sigara resaka problème atao am-piasana koa fa tsy tadidiko izay tonga atao am'le mpiandratra mety ny teny hoe ity indray tonga indray ah manao an'le ino dizy ty le mamonjy le asa fampahiresana ka ny olona miditra etreo olona ohatra manao tanana miafy nanao ny nataony daholo avy nanao ny nataony daholo miafiafika de miandry toro tsy za le tena le ihany kitraka sery an'le mpiandry miandry toro tompoko miandry toro tonga am'izay ny toroko io indray misy raha matoa mpiandry inona ny olanao za matompoko misy olana ohatro tena mety voaka amin'ny asa koa za foatro zany mbola misy zavatra fa hitanao mihitsy hoe tsy tian'Andriamanitra tsy zakan'Andriamanitra ataonao ianao avy moa andainga ary havana mila vonjy e ohatra ny misy ihany kosa aloha inona ozy izy le ange tena misotro toky misotro labiera zany tena tsy tian'Andriamanitra zay ny antony io tena tsy toko manimba tepoly amin'io nareo tena fa zao hoe hain'Andriamanitra io hain' Jesosy io fa vonona ve anao hiala amin'ny labiera mafy amiko zany hiala ny labiera zany Jesosy io tena tsy mety zay ve ny lalana Jesosy 6,5 degré fotsiny iny Jesosy tena nefa le olana ry koa tena mafy foroka amin'ny asa koa tiany aretoko koa sakrifisy ty fa de tena tsy maintsy ataoko hiala tsisy otro labiera tena tsisy otro labiera tsony tena tsisy osotsona za tsy tena taiza le toerana inona aloha zany le toerana inona ny antanina bavologa le toerana ny vavahako ve sa le toerana za tsy tena le toerana ka fa raha le toerana nisy accident de tantarako anao amin'ny Tsipriany mihitsy de hainy Jesosy io fa mila miala amin'izy zany eny ary mpa hiala atao indray famako io lohako io fa metra ny toerana ny vavahany zany tsy afaka teneniko zany fa mialatsiny mialatsiny fa ny zavatra mahafinaritra tonga indray de iny lamina indray le olana fa za efa ny teny fa tsisy otro labiera zany efa fahitateraka n'lay sam'izany niala sigara de tsy sananao ntsony fa zao ny zavatra nampime zao am'izay ny teneniko ivoakal ahoana zany ivoakal tsisy otro de zao mba ny teneniko tamin'izany
kaka be mampionina vidy ponitra ponitra kokoa reny ponitra fiainy ty ataonao izy mampionina ka labera kosa ngeny teneniko tamin'i Jesosy za tena tsy misotro labera voady ny anara lahy tsy misotro labera zany intsony tsika jereo voa raha misotro labera ponitra am'izay sotro io mampionina fa avolombelona ponitra mamy tanteraka mamy no labera ndray ponitra koko ina ary ty ataony ty olo ty izy mampionina tan'izany azo kalma tsy lavitsika izy labera zany tsy misotro an'izany ponitra kosa ponitra ty magady labera kely teneniko tamin'i Jesosy ponitra vadika tsikelikely pastisy reny pastisy finanan'ny olona mba miazy reny sotrona tapoana rano fisotro mamy tapony faraha ny fara-botakely sy ny lay sy ny botakely fa ny voatiko efa natao de efa nitantareko anao ngamba fa mamy tapona tsisy ohatr'izany 2 janvier 2004 zavatra ny trano anao accident mahatsiravina be teo Isoraka teo Isoraka nianjera taty Anosy amina tomobila décapotable tsy misy tafo totona ary rehefa mitotona rola zany tao anatiny fa io cousin koa ianao efa maty efa kotiny maty zany ina zany zavatra traka tena nisy zatra tambesatra teo amiko eretinao ry havana zahako nianjera tomobila de misy fotoana tsy nahatsiaro tena kely fa taitra de teren'ny volant eto ny volant maniry ana ohatr'izao zatra ny tsy afaka fa zavatra hitako izy anao io raha io hitako izy misy raha mikorina ohatran'ny pompe eo amin'ny akanjo de zay maty de nivoaka ataoko izay nahavoavoahana an'ilay tomobila tozoko ataoko de nivoaka de tonga de nianjera amin'ny tany iny ataoko voalohany izy ianao za mamitapona mamo sady fanon'le miodikodina to de nandoalika de nifona Jesosy fona fa tsisy orontsony fona halleloia de zay koa no sotroko farany teo amin'ny fiainako fa zao antsin'Andriamanitra le izy tsy kapoka eny fa maizana fa ao ambadiky le izy misy zavatra memafy io antso io isaky misy olana de mitady an'Andriamanitra mbola tsy nandeha mpanompo sampy hatramin'izay nenako ohatrany hoe fifalian'Andriamanitra ary ve mamisy olana ny fiainako fifalian'Andriamanitra ve mahita anahy tonga eo Andriamanitra ny fidy anahy teneniko anao zany ary nefa rany efa tsy mifoka moa ny lahy tsy migoka de maninona de manao ny ataony antso mahavaivay am'izay nahazo tany amin'ny antso fahatelo mahavaivay indrindra teo amin'ny fiainako ary efa saika naminoko teny zany 15 taona lasa tapa-kevitra tamin'izany amony tena tsy vitako tsony ty velomana eny tsofy rano mbola tsy nisy ngambo zany hoe mivavaky ianao amin'ny alina hoe Jesosy alaivo fantatro mantsy tamin'izany fa mamony tena mahafaty verina mamony tena tao an-tsaiko zay de za tsy te hamony tena fa mbo te ho afato azy mivavaka amin'ny alina Jesosy alaivo amin'ity alina ity azo atao marary na sepotra fa le matory iny mihitsy azo atao mifotsony fo amin'ny maraina tonga de tezitra sady mitomany efa maninona mbola velona indray any tena marina misy antson'Andriamanitra ny vaivay teo amin'ny fiainako ianao io mety gaga ianao to misy olana foana ny fiainako mba te antso anao amin'izay Andriamanitra efa novidian'Andriamanitra ianao io teo amin'izay any no nitodika ny alahako amin'izay ny zavatra rehetra Jesosy anantona anao anantona amin'izay zao hitanao zao tsy ozina nazo tsy fampitehana fa nisy Andriamanitra ny antso ana nisy Andriamanitra ny fidy ana halleloia de zao hitanao zao azagaga ianao raha misy olana ianao tonga eto fa raha tsy misy olana ianao tsy tonga teto azagaga ianao ohatrany tsy mandeha amin'ny lohanany zany fiainako zany de inona ny tianao atao hitady olona hitondram-bavaka ianao zay afaka mitondram-bavaka anao
fa ny tena marina tsy ampy ny fitondrana-bavaka anao. Mila anao Jesosy, mila anao Andriamanitra, ary zavatra ilanao dia mazava ho ny ten'Andriamanitra. Tsy anareo no mifidy hafa, zany no mifidy anareo mba hanino ka nanendry anareo no tendreny ianao mba handeha sy hamoa, handeha misy anyrahana anao mandehana, ary rehefa mandeha anao tsy handehandeha anao kitalatala fa handeha sy hamoa zany dia mamoa ho an'Andriamanitra, mamoa zavatra momba an'Andriamanitra, mamoa zavatra ho tombotsoa an'Andriamanitra. Za vao maly mihitsy mety eto zany olo zany tsy fantatrana eto vao maly any resaka lava be taman'olona anankiray, mety eto izy na tsy eto koa izy fa hijery an'izay fandarana izy rehefa avy eo ihany dia ho hitany ty. Za moa dia tsy misarasara mihitsy mamaly rehefa miresaka amiko nareo, nefa samy mesazy lava mihitsy ola tamin'ny voalohany, satria ny antony mba fantatrao nesoko tsy amiako izy tamin'ny efa tapatapabolana zay. Tonga azy nesoko tsy amiako dia zao mitory teny eo hoe zany olo zany dia mahafinaritra. Aleloia. Tady dur avana malala fa tsika samy manana telefôna na connexion sy ny sisa, afaka maka telefôna ianao dia afaka mitory teny. Taka ny olona maka telefôna dia manao kidaladala eo amin'ny Facebook eo fa maly amin'olona sy mitendra, tsy azo atao daholo zany, manao an'izany zao tontolo zao, fa ianao manana programa Andriamanitra, nanendry sy nifidy anao Andriamanitra mba handeha sy hamoa, ary rehefa hamoa ianao dia mba haritra ihany koa ny vokatrao. Nesoriko tsy amiako satria zao tohana be mihitsy ny ary efa fandroany zay olo zay nesoriko tsy amiako, nesoriko izy roa tamin'ny voalohany satria ry hafana malala. Ianao raha mpitory teny ianao, mialohan'ny hitorianao teny atao fitoriteny aloha ianao, jerenao ny olona atao fitoriteny ianao. Inona nasoranao anaty amiako dia efa nazavako azy tamin'izany, tena ohatra mitanjaka fo, mitanjaka ho ahy ianao dia ohatrany tsy mety aminao aho le mijery anao hoe tao raha fahaveriko tsy amiako ianao, fa raha mety dia aza mba manao an'izany satria rehefa miako nge nareo dia hitako daholo mandalo eo amiko eo ny story anareo, mandalo eo amiko eo zay sary zarenareo e. Tamin'ny faratony namoaka sary izy tena tsy tatiko ny jereny, tsy hoe tsy tatiko amin'ny lafininina fa nalahelo an'Andriamanitra ary avana. Andriamanitra tena ohatra manala-baraka kely ny anaranao ihany koa sy ty olona ty. Aiza ve ry havana, aiza ve ry havana, mpitory teny ve ianao dia maka sary ianao dia hita hatramin'ny tako-kenatrao, tako-kenatra ianao zany hoe tako-kenatra ranabavy, tako-kenatra hoy isika taloha ino hitako ny lanitra, mangamanga ny lanitra, tena hita. Tena zay tena tsy mety tsony kosa ty nesoko tsy amiako, fa mba tonga fantatra fa tsy maintsy vao mifantany dia natao capture d'écran ilay sary dia maly am'izay vao hitany fa maninona nesorinao tsy amia mba tiako fantatra kely azafady. Zany mbola tsy tia hapoitra an'ilay sary fa dia fotsy tena tsy mety aminahy mahita an'ilay sarinao ianao afaka manaraka fandarana foana angena tsy amiako ary fa za tsy mety aminahako, malahelo aho hoe mpitory teny ianao dia nefany reny zavatra potranao jentilisa ary mbola jentilisa ary havana, mbola mba misarosarona ihany mba sina enatra any na dia ataoko ary resaka nadahanao fomba sototsika nge malagasy ry havana. Hainao zany hoe sotoavina malagasy, tsisy resaka fivavahana ty fa hainao zany hoe sotoavina malagasy hoe eo misy olopady, fantatrao zany olopady, ny dadanao, ny anadanao, ny kozay anao, olopady, tonton anao. Zany nge ry havana ninona fandrosoana zany mbola tokony ho ananantsika zany, mbola tsy mampiditra resaka fivavahana nefa am'izay miditra ny resaka fivavahana. Fa iza moa Andriamanitra, iza ilay Andriamanitra torianao, masina angeo Andriamanitra. Dia teo izy namaly anahy, tsy azoko mihitsy, ina ny antony ohatrao dia teo moa nivoaka daholo hatramin'ny hoe ianao indray dia zandro kara-panahy, ianao io zandro kara-panahy dia za eny zany rehefa ohatr'izany iny tsy mahatezitra anahy mihitsy iny, tena to dia ekeko na zany nanareo rehetrarehetra ary miteny hoe za zandronareo ara-panahy, tsy olana amiko izany satria izao mba mijery fandaran'olona zandronareo ara-panahy zany aloha nareo raha izay dia faharoa manarakaraka an'izany za moa ry havana raha mbola nanandra tena teo dia malahelo amin'izany hoe
za zany ny anarako de pasteur professeur docteur radio rakototsany apôstôly tsisy ohatry zany za zo ary nytenareo nareo miantso anay hoe pasteur sandronareo ara-panahy tsy otrika ze 5 taona ny vavahana firiavana moa de ireare hoe zoky ara-panahy izy ianao mbola zandroko ara-panahy ianao eno a zandronao ara-panahy za mitsaratsara zaho a tsy mitsara fa hitako kosa le lanitra ary tena tsy mety iny moriavana direne mitsara tena hitako zao hoe fitanjano hita hatramin'ny tako kenatra de tena hoe tsy mety de hoe mitsara iny moa zany nidira mitsara am'zany fa mahita zany fa tsy mitsara azonareo le resaka lava be hatramin'nyty marainy tery izy tsy nanaiky mihitsy za ko tsy nanaiky za zaho ara hiaro voninahitran'andriamanitra tsy mety aminah tsy de olana amiko ngeny tsy namanao hoe ko inariny mampalelo anao raha tsy namako ianao fa za de mialatsiny a za de mialatsiny fa za eto de saro-piara-ny voninahitr'andriamanitra raha miako ianao ka mpitory teny de atsaro reny satria tsika tokony miara-miasa tsika tokony miara-miasa mentsiny hatraminy hoe za ony a ary izy meno anay eto zany efa meno zavatra rehetrarehetra izy ke mpiaraka amiko eto tsy mety mihitsy hoy zany za tsy manaiky olona tsisy sary zany manay ami de keo aroany ianao de mbola ho hitanao zany olona tsy fantatrao mangataka anao ami de misoloky olona am'zay izy de lazay fo ianao namany de ho hitanao tsara zany tsy manozona anao ara nabavy sanatria fa fiainana tao zany ary traikefa daholo zany teneniko anao zany fa inona moa zatra tiako atongavana zatra tiako atongavana de zao tsika nirahan'andriamanitra no fidiana mba aniny mba andeha sy ambo inona ny vo inona le vo atsika zao moa teneny amiko zao tsy mitanjaka de inona moa zany no mitanjaka reo inona moa zany mitanjaka raha nitakokenatrao hita de tsy mitanjaka moa zany fa manino raha tsy sorta fokely sy zipofokely za zay hoe mifetrany fahamasina nanananao nefa mpitory teny ianao ianao zany raha mpanaraka nyity fandarany ity de fataro fa tsy sitrapon'andriamanitra de tsy fahamasinana zany faly ianao a tena faly koa malahelo anao a ataokoana moa araka ny teny liana vavy hoe tsy irery ny fandarina be de be ny fandarina jereko de tsy ireo tao no fandarina de afaka na tsy mijery fandarako anao maninona satria tsy afaka tsy teny an'izay zavatra eo za nge tsy nanisy olana narevana nisoroko tsy ami fotsiny za nge tsy nanisy hoe asoroky anao satria izy zao de manao tartasy asoroko fotsiny fiarovako ny tenako mba alahiloko an'andriamanitra de anao zany raha mbola teo ami koa indrindra ianao mitoritory teny eo Facebook eo de mba hamasino ny tenanao da tsika mba hiara-iasa mba ame voninahitry n'andriamanitra de voly any nge ravana efa inona ny tsy ataony an'andriamanitra maneraka an'izao olona rehetrarehetra zao hitanjatanjaka hitarika olona tena alavolona firery de tsika koa zay mpanompon'andriamanitra de mbola anao an'izany koa inona moa zany ravana no avy ny filazantsara zay ny tiako tenenina anareo hoe tsika amo ny fidanan'andriamanitra sy anao atao loatra nge jesosy miteny momba ny voaloboka hoy jesosy za mivoaloboka anareo ny sampany izay miray amiko ary za de mamobe izy fa raha misaraka amiko kosa anareo de tsy mahay manao na inona na inona raha misy tsy miray amiko de arina ny iverana taka ny sampany izy ka malazo ary angonina raha tsy mpiananaty afo de ho may za nge ravana malala teneniko anao fa tena fitiavako anao ny fiteniko mety ohatry zany vaoko fantatrao fa fitiavana anao nge ny ananarana anao de ho faly be zay ravana malala ho faly be tsika ravana raha misy amitsika reto hoe tsy tonga ny an-danitra noho ny amin'inona noho ny amin'ny fitondran-tenatsika fa tsy tsapany olona aloha zany hoe fitiavana mandrapatonga ny fotoana ny herinany tsapany hoe ary tena tianay ihany le tianay manabaviko azy ihany ty rado rakoto salamy ty ny teny anaty tam'ireny fa ho tsarovanao zany ary fa androany aloha mbola mpitsara sy préare sy inona moa zatra tenenana teo ohatrany hoe mpanandra teny ohatrany hoe mpizaozao efa mananatra olona zany a hoe aza manao nio nareo a de mpizaozao de tsy manina koa nefa raisiko ampanetry teny zany de manomboka androany ny antsonareo ana tsy rado fa rado mpizaozao de tsy manina izy moa no mitsara am'zany tsy olana akory zany fa za ravana tena tiako nareo tena tiako isika anareo mangatabavaka ny zavatra teneniko anareo de zao zany zavatra zany lalovako zany raha mbola mifokasigara valimbavaka nge afaka ho azoko fa valimbavaka ve ny fiainatsika ho any an-danitra nge tsika ravana malala ny fidananatsika nge mba andesy amo ary indrindrindrindra
mba haretany ny vokatritsika ny tenyandriamanitra hoe tsy anareo no mifidy aby fa zany no mifidy areo ka nanirareo mba handesy amo ary mba haretany vokatra reo ary iny any vokatsoa ambadika le tsika le misy vokatra sady maritra vokatra mba omen'ny ray anareo zay rehetra angatahanareo amin'ny araka na inona na inona ary ohatra hoe tsisy nina angatahana amin'andriamanitra de aza mamoa de azo atao maritra ny voanao taditio anefa ry abako fa andriamanitra io nifidy anao manana programa matipaika izy andriamanitra io a manana programa matipaika eo amin'ny fiainanao ary efa voalamin'andriamanitra no avinao manontolo de ho sakananao amin'ny zavatra ohatr'izany de ry havana malala andaosika andesy amo andaosika tena hoe iteny mihitsy androany hoe za andriamanitra nenipolo a tena teneniko anao fa nenipolo ry havana malala zany hoe izy vidin'andriamanitra zany raha isiny hoe zavatra tena tsy tokony tonga taminy ary tena ho ararotiny a hatramin'ny farany a hatramin'ny farafofona atao mba ho ararotintsika io antson'andriamanitra eo amintsika io atao mba ho ararotintsika io halleloia ny tena marina nareo koa raza mieritreritra misy miteny anamantsy hoe tena masika be raha dorakosalama fa manina moa zany asika za tsy masika mba miraha ianao fanirasiraha ianao de tanao fa za tsy masika fa za kosa ny fotoana angeravana efa mandeha eritreretinao fotsiny hoe jesosy efa akaiky de hitako zao hoe misy zavatra tsy mety ataonao anakatsakana ny fandrosoana ara-panahy de andry anao afaka dimy taona ve za voity ary tonga jesosy anatin'izany tsy raoko mahitanao tezitra amiko androany fa fanamasina any hamangy anao de mba afaka rehevirana mety miverina amin'ny hevitra any ohatra ny marina any de jesosy nefa ho avy de mba vovontsitsika halleloia ny zaharehetra atao eto atao amin'ny fitiavana satria andriamanitra fitiavana eto tsisy mihitsy hoe manao an'izany satria manino fa satria tianay nareo ary rehefa hitahitana eto nareo a nareo ke tsy narehetrrehetra izanga raha hoe hitako eto venareo de manao zay ataonareo ina moa direko fiainanareo zany fa rehefa kosa nareo manomboka hoe hiditra amin'ny asan'andriamanitra mba tena solotenan'andriamanitra de mba tena mba mifananatra kosa tsika indrindra nareo efa manomboka miaraka aminay groupe zay maro reo mahafantatra reo akisy mpandray anjareo za mihitsy ary mitenareo jereo ny compten'ireo raha hitanareo misy tsy mety ny compten'ireo tsy compteny taloha fa ny compteny taorianany nahatonga azy teto de mba mandefa sainy be amiko fa anariko eo satria manjary manara-baraka an'andriamanitra ary indrindrindrindra sao mba tsy voafidy indray sao mba efa voafidy ihany nefa tafiara tianao jesosy maherezy ianao andriamanitra tena tianao ary andriamanitra tena nifidy anao de andao tsy ataontsika hoe fahadisoan'andriamanitra no nifidy atsika fa andao tena ararotsika zany de andaontsika andeha sy amoa fa zany nitsitrak'andriamanitra rehefa mamoa de atao zay ampaharitra ny vokatritsika mitoeran'ny fahamasinana mitoeran'ny fahamarinana manana toe-po araka n'andriamanitra tiavo amin'ny fonao rehetra andriamanitra de ho hitanao fa androso ianao de tahintopitsika rehetra misaotra anao nahatra ny farany voninahitra teo an'andriamanitra iray zany halleloia amen halleloia Lumena wanzalana mwiasa
raha antsika vavaky zany toloteny zany sy zany izy zany riavana malala dia hiara hitentsika androany hoe jesosy a ahiriko alleloia iriko a ny tsy ametrametraka fotsiny ny safidinao amiko alleloia ianao hoe raha afaka tena mandinika kely hoe takiny ahoana moa ny fahasoavana zany hoe tsika ny fidin'Andriamanitra zany takiny ahoana moa zany ry havana hoe enao izaho ty no fidin'Andriamanitra dia hoe izaho zao mba niandrasan'Andriamanitra vokatra nefa izaho mba azotsika tsaina be zany ry havana zandro any tena tetiteny aminao fahasoavana zany ry havana ary fahasoavana tena tsy voavidy voly zany dia ndao araroantsika dia ndao tazonitsika zany tazony fa natolotra ho anao io alleloia tazony fa efa nomen'Andriamanitra anao io raha avaka malala koa sitrak'Andriamanitra zany alleloia sitrak'Andriamanitra ny fidy anao
tsy ny forceny izanizy Andriamanitra ary tsy natolotry ny izanizy ianao fa henonao mihitsy ny ao am-pon'Andriamanitra. Manana fahafahana ianao androany. Halleluja. Manana fahafahana ianao ny andeha sy hamoa. Afaka mamoa ianao io, afaka mandeha ianao io. Halleluja. Afaka mandeha sy mamoa ianao. Afaka tena ho reharehan'Andriamanitra ve ianao. Raha mamoa ianao dia ho ataon'Andriamanitra andro amin'ny tempolo mihitsy ianao. Raha tsy mamongy antsika ry havana mety hampalahelo ange ry havana nefa raha antsika mety hampalahelo. Tsy mety amintsika nefa izany. Efa natolotra anao ny fahasoavana dia andao ararotintsika izany. Mivavakantsika amin'izao fotoana izao. Misaotranao zay Jesosy tamin'ity fotoana androany ity ny amin'ny fataterahana fotoana teto androany. Dia raha nisy ny ohatra izay voalazanay Jesosy fonana eto anatrihanao izany. Nangatahako aminao dia fanainao masina manga ny tsirairay avy. Amanga anay tsirairay avy. Dia anapotra aminay fa zava-dehibe aminay. Zava-dehibe aminay izany hoe anisan'ny mba voanjo izany. Jesosy io mangataka eto anatrihanao izay amin'izao fotoana izao. Ataovy tafiditra anatin'ny fon'ny olona izany teny toriana tamin'ny mpitiavana izany. Apetrao amin'ny fombanao Andriamanitra. Dia manomboka eto izay niza voakasika izany avokoa tena natsoinao izay. Tena natsoinao izay. Ary rehefa natsoinao izay Andriamanitra rehefa natsoinao izay dia tena andeha ary anararotra an'izany fahasoavana lehibe izany. Dia ny fahasoavana izay niraisinay ny amin'ny fitiananao anay. Ampianaro ary izay ampianaro mba handeha sy hamoa. Ampianaro mba handeha sy hamoa satria eo aminao rery andry. Eo aminao dia eo aminao rery andry no afaka moaza anay. Eny tokoa Andriamanitra fa raha ianao no mampamoa anay raha ianao Andriamanitra no mitantana anay na ny zavatra izay tsy hainay aza dia ho hainay. Na ny zavatra izay tsy fantatray aza dia ho hainay satria ianao no hiasa mahery amin'ny fomba tsy takatry ny saina. Dia vangino tsirairay avy taloha lalana dia tantano ho tonga zanak'Andriamanitra. Omeo hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Misaotra Jesosy misaotra fa mifidy anay ianao. Misaotra fa tsy naveranao ny fidy izay. Ary naveranao ny fidy izay tsy ianao koa no nifidianay. Fa ianao no nifidy anay ary isaoranay ianao izany. Voninahitra ho anao dia vosa Satana fatra amin'ny raha anao Jesosy tsy afaka hitsaingo na dia litera iray fotsiny ary tamin'izany izay nafafy teto izany androany. Fa samy hamoa avy zatoeny avokoa ho voninahitry ny anaranao rery ihany. Misaotra Jesosy Halleluja. Amen. Hivavakantsika amin'izao fotoana izao ho an'ny firenena. Mampandrosotsika ranabavitsika Erika hivavaka ho an'ny firenena. Teny tompo ranabavy Erika. Teny tompo pastera dia mbola faly miarabantsika tsirairay avy indray tenako izay tratrantso amin'ity arivo ity. Mbola hiara hivavaka ary tsika hamaranantsika amin'ny fotoana sy ho an'ny firenena. Dia Andriamanitra iray tsara indrindra mbola misaotra sy midera ary mankalaza ny anaranao indray izay amin'ity alina ity satria mbola noho ny fitiavanao anay mbola mahatonga anay eto indray. Mbola noho ny famindramponao Jesosy mbola iainanay ary izany mbola mahatonga anay naharehan'izany teny mamy avy aminao izany. Mankasitraka indrindra Jesosy satria izay reto dia tsy izay no nifidy hanompo anao fa ianao no nifidy anay. Efa voafidinao izay tsirairay avy matoa tratrantso eto indray amin'ity arivo ity matoa mbola naharehan'izany teny mamy avy amin'ny mpanomponao izany dia noho ny fitiavanao anay, noho ny fidiananao anay, noho ny antsonao Jesosy malalo ka izany nisaoranay amin'ity arivo ity. Mankasitraka Tompo malalo tamin'izany teny mamy izany sady nahakasika amin'ny fonay tsirairay avy izany teny izany ka niangatanay dia tena hamoza ato avy eny aty anatinay izany ka andeha hamoa izay tsirairay avy reto hamoa anao ny asanao. Anao ny sitraka ao
hitandrina ny didinao ary andeha amin'ny fahamarinanao mandrakariva. Tehirizo atao mponay lalandava izany teny izany Jesosy malala. Aza velanao ompiany fotsiny izay rehetra mihaino an'izany toriteny izany fa tena akatoa andray sy amobe amin'izany teny izany. Dia apetraka feno am-pelatananao Jesosy ny fiainanay fa matoky izay fa matoa izay mbola naheno an'izany dia noho ny fitatananao anay tsirairay avy, noho ny fitiavanao anay, noho ny famindraponao Jesosy dia ankehitriny izay Jesosy malalo mbola hivavaka indray amin'ny firenenay. Fantatrao Jesosy malala fa izany vahoaka malagasy izany tokoa dia voafidinao satria maro ny kristiana ao amin'ny firenenay io, maro ny vahoaka malagasy no manompo anao dia ataovy tena manompo anao tanteraka tokoa ny vahoaka malagasy ary tena hoe amobe amin'ny asanao satria mbola maro Jesosy mivavaka nefa maro mbola tsy mamoa, maro mbola variana, maro mbola mandeha amin'ny lalan-diso Jesosy nefa ny anisan'ny voafidinao ny vahoaka malagasy. Dia androany Jesosy mangataka sy mitalahoetana treanao ary mangataka famelan-keloka an'izany firenenay izany, manindrafo amin'ny firenenay ianao Jesosy arotsay amin'ny fanainao masina hikasika ny vahoaka malagasy tsirairay avy mba tena hanantona anao, mba tena metraka amin'ny fiainan'izy ireo am-pelatananao satria efa voafidinao izy ireo, mba hanaiky ny antsonao fa tsy andany antsonao lalandava ny vahoaka malagasy satria izany no hitako mahatonga amin'ny firenenay Jesosy mijaly, mahantra ao anatin'ny ady amin'izao fotoana izao satria mandany antsonao ny olona marobe ao ka ataovy tena manantona anao Jesosy malalo ny firenenay, ny vahoakanay mba tena hitodika aminao tanteraka na ny mpitondra fivavahana na mpitondra firenena Jesosy mba tena metraka amin'ny firenenay eo ambany elatrao, eo ambany tombo, eo ambany fahefanao ary tena hoe amoa anao fa tsy ho an'izao tontolo izao. Dia ireo tokantrano tsirairay avy Jesosy fangio izy ireny fa mila anao ihany koa, ianao ny hanafaka ny olan'izy ireny, ianao ny hamany adin'izy ireny Jesosy satria maro ny tsy fisiana ao anatin'ireny tokantrano ireny, maro ny olana maro samihafa ny ady hatrany dia apetraka feno eo am-pelatananao mangataka ihany koa izay Jesosy ny hamanginao an'ireny olona marary ireny mba hositranonao tanteraka satria ianao ilay Andriamanitra mpanasitrana, ianao ilay dokotera ambony dokotera dia fangana Jesosy akasio ny fanainao masina koa izy ireny mba hitodika aminao hametraka amin'ny fiainan'izy ireny am-pelatananao. Dia akinay feno am-pelatananao Jesosy mivavaka izay nasandatra eo amin'ny firenenay, matoky izay Jesosy fa ianao efa hijery an'izany firenenay izany, matoky izay Jesosy fa ianao hamangy ny fony vahoaka malagasy amin'izao ora sy fotoana izao. Dia ankehitriny izay Jesosy raha andeha hatory dia apetraka feno am-pelatananao izao alina izao mba hanananay toromaso tomamy izay rehetra ny haino an'izany teny izany dia tena hoe amobe ka ho taria amin'ny fanainao masina ny izy ireny, ho kasia amin'ny fanainao masina mba tena hitodika aminao, mba handray ny antsonao, mba tena hiverina aminao sy hametraka amin'ny fiainan'izy ireo tsirairay avy eo am-pelatananao. Dia voninahitra ho anao irery ihany Jesosy malalo. Aleluia, amen. Aleluia, misaotra betsaka ary anabavintsika irikatsika eto anatin'izay vavaka ho an'ny firenena izay dia tahiny tompany ianao mankasiraka indrindra fandraisana anjara. Dia raha mbola tsy tonga amin'ny raolanitra Jesosy dia rapitsika dia efa eo netondray rapitso amin'ny sivy sasany mahery eo neneny amin'ny sivy sasany amin'ny sy amin'ny folo alina no hanombohan'ny mpandarantsika. Misy fanatsarana kely, fanamboarana kely aloha mbola ataontsika ihany eo amin'ny radio dia mino fa mbola tsy mandeha ny radio rapitso dia mbola tsy tena aminao zany hoe minoto www.andramokaizo.com fa mbola manamboatra kely tsika aloha manatsara dia rapitso antsika dia rapitsika mioneto samy tahin'Andriamanitra mahereza dia mbola tsy tonga Jesosy dia anetsika fa raha tonga amin'ny raolanitra izy dia to dia ny amin'ny raolanitra fisaonantsika aza manaikota veneto fa tsy mahasoanao ny eto. Tahiny tompo daholo mahereza isika rehetra. Fampatsivana zany ho antsika izay mety manana fijona vavolombelona ny fotoanantsika amin'ny zoma zao dia fijona vavolombelona ranoray zavatra izay nataon'ny tompo tamintsika taorina ireny fivatikanina ireny, asaina manokana zany nareo rehetra izay niditra tamin'ny fivatikanina ka natsapy ianao hoe nisy zavatra niraisinao dia amin'ny voninahitran'Andriamanitra tsika amin'ny zoma ho avy zao dia tahiny tompo daholo ary
mahereza de misotranao nahatra hatramin'ny farany a. Alleluia, amen. Mahereza daholo.